Za zany a Portos Jaondrina Georges, ato amin'ny Tropical Paradise Nosy Be. Tamin'ny nandritra ny crise-n'ny Covid iny a, dia nankasitraka ny le fihariana zany zay tato amin'ny hôtel, nahafahanay mitazona ny personnel, tsisy najanona ny asa zany fa nisokatra foana ny hôtel na dia tsy nisy ara ny client. Dia iny fanampiana avy amin'ny fanjakana iny zany dia tena nanampy be tokoa mihitsy ny tato amin'ny hôtel, nahafahana zany hoe mba nitazona an'izay personnel zay. Dia manentana antsika rehetrarehetra izay mbola tsy nanao mba hanao fa ahazoana tombontsoa ilay izy. Tsy nisy ny fidiram-bola nefany afaka nitazona ny mpiasa rehetrarehetra nijanona niasa izay nandritra an'izay fotoana izay. Izao moa izany izao efa miverina ny tourisme, dia manantena fa hitohy hatrany ny activité.